Valina tanteraka no entinay mandroso ato anatin'ny tokantranonao zay manaraka nyty fitalavitra ity Levitikosy toko 17 no lesitsika androany. Miarabantsika mpijery dia miaraba ihany koa ny namana teknisiana ary miaraba ny pasteur Tina izay mitondra ny fampianarana amin'ity androany ity. Tsy ho lava resaka fa milohan'ny idirana ao anatin'ny famelabelarana ny ten'Andriamanitra dia manasantsika ato anatin'ny tokantrano tokoa ivavaka isika. Jehovahandriamanitra ray io mankasitraka satria dia nomenao fotoana mbola afaka mianatra ny teninao ireto vahoaka marobe ato anatin'ny tokantrano. Misy amin'izy ireo no tena mahatoky ary dia mitohy ao anatin'izany fianarana ny tenin'Andriamanitra zany ka tsy miala eo apototry ny fahitalavitra mandrapatapitry ny fandarana. Misy ihany koa ireo izay sady manatanteraka ny adidy ny andraikitra ny asa no sady manaraka ihany koa ny tenin'Andriamanitra. Tompo hotahinao ny tsiraray avy izay manaraka n'izao fandarana zao ary isy fitahina lehibe ho raisin'ny tsiraray avy amin'ny alalan'ny teninao izay ambara amin'ity anio ity amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Milohan'ny hanomezako anao ny fanazavana pasteur dia somary lavalava ihany vaky tenintsika Levitikosy toko 17 dia ho faranantsika any amin'ny andininy fa 7 angambany satria dia fohy ihany moa ny fotoanantsika. Amin'ny anaran'i Jesosy, ny lalàna ny amin'ny abokana sy ny aretina mitovitovy aminy. Ary Jehovah niteny tamin'ny Mosesy sy Arona ka nanao hoe raha misy mamotsina eo amin'ny hoditry ny nofon'ny olona na misy manaki-pery na misy mifaritra mangirana ka eo amin'ny hodiny nofony tahaka ny abokana izany dia hoentina eny amin'ny Arona mpisorona izy na eo amin'izay iray amin'ny mpisorona zanaky Arona. Koa raha zany mpisorona ny aretina eo amin'ny hodiny nofony ka efa niova ho fotsy ny volo eo ambonin'ny aretina ary efa lalina no ny hoditra ny nofony fijery ny aretina dia abokana izany ary raha zany mpisorona izy dia ataony hoe maloto. Fa raha misy mifaritra fotsy mangirana kosa eo amin'ny hoditry ny nofony nefa tsy lalina no ny hoditra ny fijery azy ary tsy niova fotsy ny volo dia tokany mpisorona toerana fotoana ilay marary. Ary raha zany mpisorona amin'ny andro fafito izy ka hitany fa tsy mitombo ny aretina sady tsy manitatra eo ambony hoditra dia tokany toerana fotoana indray izy. Ary raha zany mpisorona indray amin'ny andro fafito izy ka hitany fa mamatroka ny aretina sady tsy manitatra amin'ny hoditra dia ataony hoe madio izy. Manaki-pery ihany izany ka anasany fitafiana izy dia dio. Fa raha nanitatra teo amin'ny hodiny kosa ny manaki-pery taorian'ny nisehony tamin'ny mpisorona ny amin'ny fanadiovana azy dia iseho amin'ny mpisorona indray izy. Ary raha zany mpisorona izy ka hitany fa manitatra eo amin'ny hoditra ny manaki-pery dia ataony hoe maloto izy abokana izany. Andiny fasify. Ary raha misy abokana amin'ny olona dia hoentina eny amin'ny mpisorona izy. Ary raha zany mpisorona izy ka hitany fa misy mamotsina fotsy eo amin'ny hoditra sady efa niova fotsy ny volo ary misy nofo mangenahena hita eo mamotsina dia abokana efa ela teo amin'ny hoditry ny nofony izany ka ataony mpisorona hoe maloto izy, tsy atokana toerana akory izy fa efa maloto. Ary raha mipotra mahitsy eo amin'ny hoditry ny abokana ary manenika ny hoditry'ilay marary hatramin'ny lohany ka hatramin'ny tongony na aiza zany mpisorona ary zany mpisorona ka hitany fa manenika ny tenany rehetra ny abokana dia ataony hoe madio ilay marary fa efa niova ho fotsy avokoa ka dia madio. Fa raha misy nofo mangenahena miseho aminy dia aloto izy ary raha zany mpisorona ny nofo mangenahena dia ataony hoe maloto izy fa maloto ny nofo mangenahena abokana izany. Ary raha miova ny nofo mangenahena ka tonga fotsy ary raha zany mpisorona ilay marary ka hitany fa tonga fotsy ny aretina dia ataony mpisorona hoe madio izy fa efa madio. Pasteur Tina. Ia izay vaky teny zay indray zany pasteur Frédéric no idirantsika androany izay miresaka ny momba ny atao abokana. Ity Levitikosy toko 17 dia miresaka lalàna zany izy io ary ny lohateny izay nivakianao teo dia hoe ny lalàna ny amin'ny abokana sy ny aretina mitovitovy aminy.
tsy de tena idirantsika lalina loatra le abokana taloha satria ny zavatra tena nisy aloha zany de atao hoe aretina mahamenatra zany ny abokana tamin'izany tsy mitovy mihitsy amin'ny aretina hoe marary andoha ianao azonao tsy mitovy amin'ny hoe marary kibo tsy mitovy amin'ny aretina hoe marary vavony fa ny aretina abokana tamin'ny andron'ny zanak'Israely pasteur Frédéric de miteraka fanilikiliana ary mahatonga miafaratra any amin'ny hoe tsy mahazo miara-miaina amin'ny olona ianao fa atokana anivelan'ny tanàna anivelan'ny tanàna zany hoe sanatria ohatrandreny hoe any manakavaly zany ka azo verina fa ny olona tratra ny aretina abokana io de tena nampalahelo satria sady marary no manaitaina no fenofiery no boka nefa dia tsy misy olona manakifandray aminao ihany koa no ahilikiliky any ivelany izany zany no zavatra nitsanga tamin'izany ary raha mamakytsika eo amin'ny 570 nge mba vakeo ane pasteur 570 ary ny amin'izay efa boka mihitsy dia lamba tritra no fitafiny ary irakaraka volo dia sarombavy sady antsoantso hoe maloto hoe de toiso 570 amin'ny andro rehetra zay arariny amin'izany aretin'izany de aloto izy eny maloto izy de hitoetra mitokana ka eny ivelan'ny tombony hitoerana tena mampalahelo mihitsy jerenao na ny fitafiny ary zany ohatra zany le olona zany manakarena be de ny fitafiny de tritriarina zany hoe rovotro vitina zany ny fitafiny de ny volony tsy bagona tsy bangona fa atao ozy izy hoe atao mirakaraka eny ny volony mirakaraka eny ozy izy ny volony de isarombava izy sady antsoantso hoe maloto hoe zany hoe rehefa mandeha izy zany na de efa nivelan'ny tanàna azy ka mifanena amin'ny olona de ohatran'ireny ambulance reny de sady miteny maloto mba atonga ny olona hiala aminy tsy anakaiky azy tsy hikitikitika azy izay zany ity resaka atao hoe abokana ity ary tena niteraka fahasahiranana aretina fahantrana fahalotona ary fahafahambaraka sy fanilikiliana izay no nahazo an'izy io dia resaka ao moa zany mety hoe miresaka fitsabony izy ireo sy ny fanasitranana ny aretina nisy fotoana Jesosy niona tamina boka tamin'izany ary Jesosy ny teny fotsiny indray mandeha hoe sitrana de tonga de madiova ianao de nadio ny abokana zany izy pasteur ny tena mahaliana amin'ity resaka androany ity de hoe avaiza le abokana avy amin'inona ny abokana pasteur zay zany anisan'ny zavatra tokony no tena atao hoe fatarin'ny olona ny abokana pasteur de tena ozona mihitsy ozona zany izy io izay ozona avy any amina ray aman-dreny tany aloha na ozona vokatry ny nataony ray aman-dreny tany aloha vokatry ny mety fanompo-tsampy ratsy nataona ray aman-dreny tany aloha tany dia misy fiatraikany aty amin'ny taranaka ty oarina ty ilay abokana io zany tratran'io abokana io ohatra hoe nisy lehilahy anankiray zay zao namana boka mpitaritafiky ny Syriana izy io tratran'io abokana io rehefa endrika jerenao tsara rehefa endrika hoe amina resaka oditra ka ohatrany manana endrikendrika izay abokana izay de matetika tsy avy amin'le olona tratran'le abokana izy io pasteur Frédéric fa matetika zavatra tsy nepita avy any amina ray aman-dreny zany hoe le ray aman-dreny zany nanao zavatra ratsy nanompo sampy nanao zay zavatra nampalahelon'Andriamanitra nanao zay zavatra tena atao hoe azo everina mihitsy hoe mety tena fahotana tena napatesitra an'Andriamanitra de nisy fetraikany atsaty amin'ny taranaka aty oarina zany ireny abokana ireny eo zany lay abokana mizara roa pasteur Frédéric ny ray tena le abokana ity ivelany ara-nofo mihitsy
abokana ety ivelany mihitsy amina resaka aranofo tena hitana hoe ny hoditra anao bokaboka ny tananao tena mondro mihitsy vokatry ny abokana ny hoditra anao mety misy fiery misy zavatra hitarafana an'izay hoe ity olona ity olona tsy normal ohatra raisiko anatin'izany ohatra pasteur Frédéric ilazako aminao fotsiny hoe sanatry ny vava le abobona zany hoe le olona somary ohatran'ny bobobo rena tsy ny akibony reniny ohatrany hoe vazany fa ny tsy vazafa misy misamihafa azy samihafa le misy hoditra mavokely mipotraky edy tsinairay reny sy ny bobo fa ny bobo ohatrany anatin'ny kibo mihitsy azonao ary ny alalana hoe bobo le olona dia ny tenany ray manontolo fa le anankiray le ohatra mavokely iny faritra amin'ny vatana ohatra hoe amin'ny tarena amin'ny tanana zay zany reny le abobona reny zany le tena hita hoe tsy le zaza avy ao kibony nanota fa zay no natonga na nilaza taminao foana hoe nisy zavatra tsy nety nataona ray aman-dreny tany aloha tany iny eo mako pasteur ny tena ererabian'ny olona io olombelona io zany ny androany ihany ny fatany manao ny tsirariny izy androany mangalatra izy androany mamon'olona izy androany mba azahoany vola io manompo sampy izy androany mba azahoany vola manao ny tsirariny izy androany fa izy tsy mieritreritra hoe inona ny fiatraika an'ity any amin'ny taranako izy tsy mieritreritra hoe inona ny fiatraika an'ity adalana toko ty sy fanaranao toko ty any amin'ny zanako na ny zavikeliko fa zao ny mamaky azy mila misy trano mila mavita trano mila mahazo fiara mila mangoro-karena mila mahazo antistia de varina am'izay io olona io pasteur Frédéric de miazakazaka io olona io am'zay fomba azahoany an'izy io fa azony tokoa le vola azony tokoa le milliard azonao na vita trano be da be tokoa izy fa miteraka am'izay izy ny zanany na ny zavikeliny de mametra-panontaniana fa ino ny ty mitranga ino ny ty olana de ny aleany sainy avy atrany redy hoe aretiny io izy tsy mieritreritra mihitsy hoe vokatry le fahotako tany amin'ny 20 taona lasa io vokatry ny fanaovako tsirariny tany amin'ny 30 taona lasa io vokatry ny famonokolona io vokatry ny fanararotakolona io tsy ao an-tsainy zay fa ny eo an-tsainy ny avy atrany hoe anormal ny tranonjanaka ao nisy zavatra tsy nety tamin'ny fifandraisanareo mivady nisy zavatra ohatr'izao angamba tary ny amboaka io ohatrohatrohatr' zao sy nefa raha ny tena marina le abokana zany pasteur de avy any amin'le ray aman-dreny be tany aloha de miteraka zavatra ohatran'izany izay mitondra fahafahambaraka ho an'le taranaka teo reny raha tratrana zavatra ohatran'ireny ilay olona de zavatra anankiray fibebahana za moa pasteur manome toky ary mampaheran'olona ain'Andriamanitra manasitrana an'ireny ain'Andriamanitra tatiny atamatavy efa nahita vehivavy anankiray zay efa saika rakotra i vatany ray manontolo rakotra an'ireny le izy ndray efa lehibe vo niova tsikelikely daholo le hoditra rehetrarehetra de nivadika io efa saika bobo tanteraka fa tetina mivavaka io anambavy io fa tena miverina normal pasteur verina normal efa nahita rahalahy anankiray zay koa tany tamatavy tany nianga tety niaza ndray tsy bobo izy aloha fa niaza le hoditra mavokely reny aza raha hitanao koa ny rahalahy iny tany tamatavy tany de efa nihitatra fa io rahalahy io nanomboka mivavaka de nikatona de ny afara ny afaka tanteraka io ny tiako teninenina zany hoe io ny ilazako hoe asana fanahy le izy io ny ilazako hoe tsy aretina fotsiny le izy azo inanana fanafody fa tena hitana hoe ozona fanavy any ambony le izy mipitra de mipita ty amin'ny taranaka ty izay mitondra fahafahambaraka sy fanilikiliana ho ana taranaka ty oarina zany pasteur Frédéric ka mila takatry ny olona zay ary mila hain'ny olona zay le hoe aretina avy any ambony no midina izay pasteur fa azo sitranina nefireny zavatra zay pasteur misy zavatra tokoa pasteur tokony hoe le ray aman-dreny tao aloha no mijinja an'le izy fa ndraindray ilay ray aman-dreny nanao an'ilay fahadisoana teo aloha matetika moa zany ny vigneusina de hoe laizaka fanompo-tsampy fanaovana tsinitsinina malahelo fandatsana raha de reny rehetrarehetra reny miteraka ozona be aty amin'ny taranaka faramandimy de le taranaka ty afara tsy malala ininona hoe ino ty zavatra mitranga tya fa de mifampitolona amin'le aretina sy le abokana sy lay endriky le ozona maro isan-karazany
fa atao anatin'ny baiboly pasteur tsika momba resaka an'le hoe Levitikosy 7:7 zay resaka momba ny abokana fa misy endrika abokana anankiray hitako amin'ny numéro 12 dia ny 7 ny nabokany Miriam dia tsika miresaka an'le abokana dia hoana ny makasika an'io nazo any Miriam io indray satria raha ny fanazavan'ny pasteur zao dia ozina avy any amin'ny ray aman-dreny na zavatra nataon'ny razambe teo aloha na tonga le ozina fa hitondray dia misy karazana tantara hafa numéro 12 dia ny voalohany zao nivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy ary Miriam Serona ny tena médecine Mosesy noho ny vehivavy Kosita zay efa nampakariny fa efa nampiakatra vehivavy Kosita izy dia hoy izy mianadahy moa Mosesy ihany va no nitenenan'i Jehova tsy izay koa va no nitenenany dia reny Jehova izany ary Mosesy dia lehilahy malemy fanahy mihoatra ny olona rehetra ty ambonin'ny tany ary Jehova dia niteny tampoka tamin'ny Mosesy sy Arona ary Miriam hoe mivoay anareo telo mianadahy ho amin'ny tranon'ilay fihaonana dia nivoaka izy telo mianadahy eo amin'ny 10 ary ny rahona niala tamin'ny tranolay ary indro boka Miriam ka fotsy tahaka ny ora-panala ary Arona nijery an'i Miriam ka indro fa boka izy io zany misy karazana endrika fabokana anankiray indray koatra l'ilay nazavain'ny pasteur teo mety misy endrika fabokana amin'ny lafiny hafa indray ve arina mety mahatonga le izy le izy fahotana foana reny zany pasteur lazaiko anao fahotana foana reny manakarefa reny zany tsy dia tena eo ihany le famosaviana fa matetika le zany tena resaka fahotana efa lalipaka avy any amina ray aman-dreny tany aloha matetika dia miampita ty amin'ny taranaka fa ity teny nazavainao ito ty mahakasika Miriam dia mahakasika indrindrindrindra le hoe fanendrena mpanompon'Andriamanitra fanendrena mpanompon'Andriamanitra dia i Miriam ane tsy hoe boka tsikelikely fa boka teny eo mihitsy tsy nisy hoe ny tao anatin'ny 2 andro na 3 andro tsisy hoe aretina niditra tsikelikely fa tonga dia teny eo satria kapoka avy amin'Andriamanitra izy io kapoka avy amin'Andriamanitra io nazo any io zany tsy le ozina avy any amin'ny ray aman-dreny tsy resaka aretina hoe avy any amin'ny ray aman-dreny fa tena kapoka mihitsy anehoan'Andriamanitra an'le izy ka eo idirako kely any nefa zay resaka izay eo amin'le hoe ozy izy tsika hoe fahotana no mahatonga ireny aretina ireny na za koa milaza pasteur tsy ny abokana ihany fa na cancer reny ary reny aretina cancer zay tena cancer any anatin'ny tranonjaza any amin'ny lalanjaza vozon'ny tranonjaza any amina nono reny zany misy zavatra matetika avy any amina ray aman-dreny reny zavatra ireny avy any amina ray aman-dreny tsy voatery hoe le olona nanota be mety misy fotoana ihany aloha le olona nanota fa tena matetika ireny zany tena hoe ny ray aman-dreny dia le taranaka no mijinjan'le vokany ary eo no mahatonga anazy tena milaza mihitsy anyreny olona manombotomboka ireny hoe manomboka misy zavatra oatra mivaingana no natonononao any dia mibeba amin'ny fahotan'ny ray aman-dreninao mifonano ny fahotan'ny ray aman-dreninao mifonano ny eloka vitan'ny ray aman-dreninao hoe tompo raha nanao ny tsirary ny dada raha ty nanao ny tsirary ny neny raha nanao ny tsirary ny dadabe ako hitanao tompo ty aretina mahazo aty mba mialany eloko ny ray aman-dreniko dia manaovy ianao délivrance fa ireny aretina cancer habokana sy le fiery miteraka amambona mahatonga le olona maimbomaimbo reny pasteur tena za zanao tena samy tenena hoe resaka avy amina fahotana daholo no etsaretsay ireny ary mila fibebahana lalina satria raha mijery ny tena azo any Miriam teny ianao e dia nieritseritra tny izy menada ary io be da be ny olona tratra ny problema Miriam sy Arona io le hitakinao le sa manevateva mpanompon'Andriamanitra manao tsinotsinona mpanompon'Andriamanitra efa no azavaiko teto foana pasteur Frédéric Randré miakatra izany hoe raha misy mpanompon'Andriamanitra na mety hoe olona tsy mpanompon'Andriamanitra koa izy fa mody hoe mpanompon'Andriamanitra fotsiny na tevatevainao ary izy tsy maninona azonao nataonao tsinotsinona ary izy tsy maninona
satria izy ary olona tsy mpanompon'andriamanitra fa izy ary olona mpiatsara velatsiko izy ary olona mpandaingaka izy ary olona hitarina hoe misoloky fa mody mitondra ny anaran'andriamanitra raha reny olona ireny ny tevatevainao tsy miteraka olana zany fa raha tena mpanompon'andriamanitra io tevatevainao io na ataotrinao tsinotsinona io de tsy manana olana amin'io mpanompon'andriamanitra zay tevatevainao io ianao fa manana olana amin'andriamanitra tsy ndraiky tsara paster tsy manana olana raha ohatra ianao zao ohatra hoe tena mpanompon'andriamanitra ianao ka za manao tsinotsinona sy manevatevanao de ianao tsy manana olana amiko fa andriamanitra ny lasa manana olana amiko azonao tsy lasa tsy olantsika asianao le izy fa lasa olako sy olan'andriamanitra ary zay ny teto ito amin'ity tantarin'ny mosesy arona ary Miriam teto nitsangana izy roa lahy pasteur izy menada nitsangana izy menada de zao nitetiny izy menada satria nahitany mosesy hoe tsy nanambady zanak'Israely mosesy fa hoe nanambady kositra de avy izy menada no nanao tsinotsinona fa gaby moa mosesy atry nitenenan'andriamanitra zay kotriny mba mpanompon'andriamanitra zay kotriny mba hitenenan'andriamanitra fa angamo monsieur fa hoana mosesy monsieur manananao kanjo ny tsy fantatra izy menada de zao izy no niteny an'izany amin'ny tamin'ny mosesy fa mosesy tsy nanana olana taminy mosesy tsy nanana olana taminy fa andriamanitra ny lasa nanana olana taminy azonao le fampianarana andriamanitra ny lasa nanana olana tamin'izy menada de niteny tamin'izy menada mivoanareo amin'ny tranonareo zay andonareo fanazava amiko angatsy fantanareo fa mosesy ny lehilahy malemy fanandrindra eto ambonin'ny tany ary mosesy de mpanompo zany mifidy azy i mosesy de za miresaka aminy ary rehefa miresaka mosesy de tahaky ny olona miresaka misakaizany na ohatrany nareo Jehovah tsy natao hatrany mety tsiny amin'ny mosesy jeretinao tsara mosesy na nitevatevainy menadary tsy nanana problème fa andriamanitra ny lasy tsy nanana olana teny eo dozy izy andriamanitra Toko boka Miriam tonga de tetinao de boka ka indraindray ny olona mieritritra pasteur Frédéric hoe fahotana maivamaivana ireny manao tsinotsinona mpanompon'andriamanitra reny attention fa raha tena mpanompon'andriamanitra io tevatevainao io tena hitondra olana ohatrinao sy ny akonanao zany hitondra problème mahavesatra zay tsy hovaovanao anatin'ny 3 taona zany problème mahavesatra tsy ndreko tsara pasteur izay ampitomany anao ikiky anao ikiky ny ainjanakao ikiky tetina ampikorotana hatrany amin'ny tokantranonao sy ny arabolanao sy fahambaraka izay hitondra fahabokana arabola bokany trosa misy andrikava ve le fabokana pasteur satria misy olona tokoa mety manao zavatra ohatry zany ary io anisan'ny virus mikika amin'izao fotoana zao misy olona anankiray miala ao anatina fiangonana de zao ny ohatsainy manao hoe korotaniko aloha ty ary ataoko tena sahirana mihitsy pasteur mianakavy zay avy mialato de le olona ao ambadiky zay tsy tratrana retikoditra na fabokana arabaky teny fa any amin'ny resaka fidiram-bola sy fiainana no misy fiatraikany le zavamisy ka le izy pasteur mety misy lafiny hafa ve le resaka fabokana zay ny resaka hoe mizara roa le abokana ny anankiray le tena lafiny aranofo mihitsy izay tena boka mihitsy anao ty ivelany na tratrany le abobona reny na ohatra zany fa le lafiny anankiray indray pasteur Frédéric de lay abokana tsy arabaky tetrina hoe bokany trosa bokany fantrana bokany fahambaraka sy ny sisa eo no za tena mamelesona foana ampivavaka ampino be da be pasteur reny olona ao amin'ny fiangonana zay tandremako moa de be da be olona misy olona tsy hoe betsaka loatra fa misy olona vitsivitsy avy any amina fiangonana hafa ireny avy any amina fiangonana hafa izy de tonga mivavaka ao de be ndraindray izy alay-panahy anaratsy an'le fiangonana misy azy azonao alay-panahy izy zany mieritreritra hoe faly ianao satria niala tany izy de manaratsy an'le pasteur izy de pena fa za de na mampitandrina an'ireny olo reny hoe atsaro akombony ny vava rehefa tonga eto anao de tongava fotsiny rehefa hivavaka ianao de hitady an'andriamanitra ny alehanao aty fa tsy hanaratsy ny pasteur anao na hanaratsy ny fiangonanao
fa tsy faninao zany manaratsy mpanompon'andriamanitra zany za aloha paster Frédéric tsy sa satria le antony tsotra be tsy zany no nifidy any olona io Andriamanitra no nifidy any olona io ary na misy fahalemena kely ary izy na mety misy tsy fataterahany kely ary tsy anjarako ny mitsara azy tsy anjarako ny andrefy ny fiainany na mety misy zavatra tsy mifanaraka amin'ny eritseritra ao zay hitako eo aminy de io zay hoe aloha nisy ny tompo zay fa tsy sa zany hoe herinao andeha nevateva mpanompon'Andriamanitra de hifosa mpanompon'Andriamanitra de hitsikakakaka amina fahavoazana mpanompon'Andriamanitra raha tena mpanompon'Andriamanitra io zay no nahatonga ny Davida nylaza hoe sanatria amiko ny anendry ny olom-ba ositry Jehovah. Davida na de nahitany hoe i Saul mpanjaka nanenjika azy i Saul mpanjaka ny fofony ainy ary raha ny tena marina efa mivily lalana mihitsy Saul efa nivily lalana Saul efa tsy tao amin'le sitrapon'Andriamanitra ntsony fa efa lasa voana tanteraka efa mivoatrina tanteraka de possible ary nisy fotoana koa i Saul ane namely any Davida nitoraka alefina any Davida fa tsy nafaty any Davida Davida afaka nitsofoka ataon'le légitime défense na le fiarovatena de afaka namely any Saul izy ary namonao Saul fa saingy nafinaritra any Davida tsy nitsofoka tamin'izay famonona any Saul zay izy tsy nitsofoka tao amin'ny légitime défense satria nitahoatsainy Davida foana de le hoe ity lehilahy ty Andriamanitra nanendry azy ity lehilahy ty Andriamanitra no mifidy azy ity lehilahy ty Andriamanitra nanositra azy ka tsy possible amiko no hiady amina olom-ba ositra Andriamanitra fantary Davida zany hoe anatsiny zay tsara ny tenin'ny Davida tsisy olona tsy anatsiny ozy izy raha manendry olom-ba ositra Andriamanitra fa avelao izy am'izao avelao Andriamanitra no hiady aminy le tiana tongavana zany pasteur de zao ny fahotana anisan'ny grave be de eo ihany ny fijangajangana eo ny fanompo-tsampy eo ny famonona olona fa anisan'ny dangereux zay mahazo mpanompon'Andriamanitra maro am'izao de hifanaratsiana fiangonan'ny hafa na fanaratsiana mpanompon'Andriamanitra io zany fahotatrina mahafaty izay mitondra fahafahambaraka tsy ho an'le olona ratsinao fa ho anao le manaratsy any olona io ary be zay pasteur hitako zay be zay pasteur hitako hoe tena mpanaratsy mpanompon'Andriamanitra zay mpanambany mpanompon'Andriamanitra mpanevateva mpanompon'Andriamanitra be zay hitako zay pasteur Frédéric fa ny zavatra tena misy de tena mefara amina fahafahambaraka reny olona misy karazana pino be deaibe manaraka atsika am'izao fotoana zao pasteur de ny magaga de ity le olona mahery mivavaka be mahery manao fifadikanina mahery manao alimbavaka raha zao resaka hetsika mponona rehetrarehetra ao de anisan'ny olona tena manao an'izany le olona fa ny magaga tsy mahita mangirany mihitsy amin'le fanomponan'Andriamanitra ary izay zavatra ataony rehetrarehetra de mifamatitra amina blocage tsy mety tafita amin'ny fiainana izy mivavaka ao anatin'le fiangonana fa ny tena bokany trosa bokany fahantrana bokany aretina izy manakavy ao anaty fabokana mihitsy zany mety ifandray am'izao resaka zao ve zay zavatra mahazo an'le olona satria raha jerenao resaka any amin'ny lafy mivavaka izy mifoa amin'ny 12 sasany alina mivavaka alimbavaka zany izy manao indrosaka herinandro fifadikanina zany way zavatra tena fanaony zany fa ny mampieritreritra de itya tsy mety misokatra mihitsy ny lalan'le olona ary tsy mety tahin'Andriamanitra sady tsy mety mahita fite fa de mifampitolona ao anatin'ny trosa sy mifanitrana nefa de karazana pino mafana fo mety ifandray am'ty resaka Miriam sy Arona ty possible ka io ano satria mieritreritra manko le pino fa tsy fahotana mafaty io mifosa mpanompon'Andriamanitra io izy mieritreritra sy mandehandeha ho azy eo io zay ngena tonga ny Jesosy Davida ny teny ao amin'ny Salamo fa 1:100 asio fiambenana ozy izy ny varavaramolotro asio fiambenana varavaramolotro hoy izy any amin'ny bokin'ny Jakoba zany amin'ny Petera izy iny hoe raha misy milaza azo mivavaka nefa tsy mafeny mivavany Jakoba raha misy milaza azo mivavaka nefa tsy mafeny vavany de na de ny fivavahan'izany olona zany aza de foana eo anatren'Andriamanitra foana eo anatren'Andriamanitra de possible be zay teninao zay hoe izy mieritreritra hoe efa nelana ny fijangajangana de hoe non'Andriamanitra vavaka izy satria efa tsy mijangajanga intsony izy mieritreritra hoe efa nelana ny fanompo-tsampy satria zay no heveriny fa fahotana izy mieritreritra hoe efa nelana ny famonona olona
satria zay noeritrereta fafatany fa izy mieritreritra fa izy mandany fotoana mifosa mpanompon'andriamanitra mandany fotoana mana ratsy mpanompon'andriamanitra surtout le teninao teo le hoe hiala amina fiangonana ray ianao dia anakirotana grave be ny mahazo an'izany olo zany ny fomba fanao pastera rehefa miala amina fiangonana ray ianao dia miala fotsiny na ianao angataka tsodrano am'le ray azo ataovy anefa mialo anaty fiangonana azo atao satria misy an'le tenyle olona hoe mitsangatsangara-pana ny fiangonana azo ialany fiangonana azo ialana fa jesosy ny tsy azo ialany azanao za dia mitenin'ny olona ho ampiangonako foana rehefa tsy mety aminareo dia miala dia andana mitady toeram-pivavahana hafa za dia tsy menatra miteny an'izany ampivavaka ao amiko pasteur Frédéric raha tsy mahazo hery ianao hoe tsy mahazo hay-panahy be da be fiangonana manerana Madagasikara fa elao eto amin'ny fiangonana amin'ny pasteur erytina miala eto fa jesosy aza miala amin'ny jesosy zany fa andana mitady toeram-pivavahana hafa za zany pasteur tsy mba manozon'olona zany hoe hiala amin'ny fiangonako le olona dia andeha hozoniko non sanatria amiko olona mpanompon'andriamanitra ve dia andeha hozoninao tsy fantatrao akory ny mba hitahitapony ny aty tsofoko rano dia etsaka zay niala tao amin'ny fiangonako zay fa ny aty tsy dia mba za tsy dia mbo sarotiny amin'izany pasteur satria fiangonana azo ialana tsara fa le miala amin'ny jesosy no tsy mety ataovy zay azahoanao hay-panahy any amin'ny toerana rehetrarehetra be da be fiangonana any na fiangonana zoko na fiangonana zandrana fa ny tsy mety zany dia le hoe hiala amina fiangonana ray ianao dia hokorotaninao fiangonana iny nefa tsy fantatra akory ahoana ny position an'andriamanitra ao anatin'le fiangonana ndraindray nge ianao ne hikorotaninao le olona le fiangonana dia zao mety hikorotana tokoa dia misy olona hiverin-dalana any ny grave be misy fanan'olona ao hiverin-dalana ianao anefa mifindra nakateny fiangonana pasteur erytina le fiangonana mikorotanao nefa le olona ny ala tao tsy nahita le dia miverina soritoka tsy amelan'andriamanitra ianao amin'izany tsy amelan'andriamanitra amin'izay fikorotanana zay ianao satria nisy fanahan'olona anankiray natosika ho verany amin'ny elo ary zay madangereux be andreny ary zay no mahatonga le hoe tsy avelan'andriamanitra ho afabela le olona fa teoriana le olona mifohifohy volo miasa mafy bokany trosa sahiran-dava manao ezaka rehetrarehetra tafavoaka amin'ny fiainana fa tsy possible mihitsy satria le izy tsy miady tamin'le pasteur tao izy fa lasa miady amin'andriamanitra zay no mahatonga na hoe rehefa hiala ianao na ianao mangataka tsodranao amin'ny pasteur na rehefa tsy sahanao mangataka tsodranao an'le pasteur dia miala fotsiny dia aza be resaka fa tsy hoe hiala dia ho alako baraka le pasteur ho alako baraka io fiangonana io tsy hifanao zany manala baraka mpanompon'andriamanitra zany tsy azo atao zany tena miteraka abokana zany miteraka fampitehana araboly zany miteraka fampitehana hatrany amin'ny taranakao zany na inona mety ho fahalemen'le mpanompon'andriamanitra tsy ndriko tsara zay na inona mety fahotany le mpanompon'andriamanitra na inona zavatra mety tsy mety hitanao hoe tsy mety tao tsy anjaranao no manala baraka azy tsy anjaranao tsy ndriko tsara le hoe manala baraka afandray le ohatra ianao hoe teny amin'ny vady aman-janakao ndaoky jany eto fa tsapako misy arakely tsy mety atsika moa tsy anjarantsika ny manala baraka mpanompon'andriamanitra fa hitako fotsiny fa tsy haiko na hoe ahoana fa hitako pasteur ohatrany nampiaraka tamina vehivavy iny hiditra tare amin'ny chambre tare fa aloha tsika tsy mivavaka otsony tsy manala baraka zany fa hoe mitona mivady aman-janakao aloha fotsiny hiala dia miala madidio fa le manala baraka dia ohatra zao ho aparitako orehan'ny fiangonana rehetra fa tratrako pasteur alevako Facebook tratrako pasteur nampiaraka tratrako pasteur tsy fanao reny satria mety mbola veriko ihany hoe pasteur hoe tsy anjaranao aneny mitsara mpanompon'andriamanitra anjaran'andriamanitra sy olona io zany fa ny anjaranao dia mivavaka ho azy dia tena hoe ao anatin'le olona mihitsy zany le finiavana nala baraka satria zay mihitsy nataony Miriama sy Arona teto tena finiavana le izy zany tsy hoe tsy nanaiky tsotra fotsiny izy ny amin'izay problème nisy telo menada fa tena ohatrany hoe tena lainay baraka fa ngamo ianao ihany no anina sady ohatran'ny fanambaninany le mpanompon'andriamanitra zay zany pasteur Frédéric ianao anisan'ny zavatra tokony ho takatry ny olona hoe miteraka abokana raha miresaka ny télé Levitikosy toko fatena amby folo tetsaka dia mila takatry ny olona zany zay zavatra mitranga zay hoe mifamatotra tanteraka
amina fahotana mafaty izy io zay fahotana nataona ray aman-dreny tany aloha lay abokana io na lay fanalana baraka mpanompon'Andriamanitra de mizara roa tsara le abokana de ao le abokana tena ranofo mihitsy zay tena arabaky teny hoe amin'ny vatana mihitsy fa ao le abokana tena hoe amin'ny heviny hafa hoe bokany fafahambaraky ianao bokany trosa bokany fahantrana bokany tena resaka zavatra maro isan-karazany vokatry ny fahotana pasteur Fredric melohany amara-paranana raha mijery an'ity Levitikosy toko 7 ty manko tsika katreo amin'ilay andiny zay vaketsika andiny 7 dia toa mampianatra antsika ny soratra masina hoe mila fatarina tsara le abokana hoe avaiza le izy de inona ny tena nampitrangan le izy zay ny antony resatresana zay rehetrarehetra zay hoe ahafantarantsika hoe inona le zavatra mahazo anao ianao potika arabola potika ny tokantranonao ary tsy ianao ihany fa ny zanaka ao ny zavikelinao potika daholo misy olona nge pasteur izy potika ny zanany potika ny zavikely ny potika izy mianakavy de tena neva de mpanompon'Andriamanitra mafana fo anatin'ny fiangonana de tsika zany eto manasa an'leo hoe fatary tsara hoe inona io zavatra mahazo anao io so de ty zavatra resan'ny Levitikosy toko 7 ty fa ny fanontaniana mipetraka pasteur tao mpamaranana de hoe tamin'ny voalohany tsika nanazava n'ilay fabokana avy any amin'ny ray aman-dreny sy ny razambe zavatra miampita de efa nisy sombotsombony ihany napitanao hoe mila fibebahana le izy dia mety mila délivrance ihany koa lay sokajy faharoa le ato amin'ny Miriam sy Arona indray le manendry mpanompon'Andriamanitra be dehibe ny olona tratran'io ary mety misy olona zao manaraka ny fandarana mihitsy de izy mihitsy ny tratran'izany tsy nalala izy tsiny de veriny fa hoe rehefa miala amina fiangonana anankiray de mahazo manaratsy le pasteur rehefa miala amina fiangonana anankiray de mahazo fisaina le pasteur de tendrena le mpanompon'Andriamanitra de mipetraka amin'ny fanontaniana hoe inona ny zavatra maika tokony ataon'le olona amin'izao fotoana hanarany ny fandarana zao zavatra maika tokony atao pasteur de tsotra be fibebahana lalina ny olona rehetra ny samy niala tany amin'ny fiangonana nisy azy daholo ohatranay zao niala tany amin'ny fiangonana nisy anay taloha na reo koa zao niala tany amin'ny anareo taloha fa tsy fanao zany hoe mitsipatony lakany tana dia anototra ny loha ranony voanao tsy fanao zany hoe pasteur hoe fiangonana zay nahitanao famonjena fiangonana nanasitrana anao fiangonana nampiovanao dia avy eo totofanao maloto de aratsinao de nefa mba nisy zava-razonao ny raisina ihany tao tsy fanao zany manototra loha rano zany za lazaiko anao za tena miezaka amin'ireo ray aman-dreny ko ara-panatany aloha marina fa manana ny fiangonako zao fa za miezaka tsy miady aminy miezaka mifandray aminy ary miezaka miavana aminy mety tsy haiko zay any am-pony mety tsy haiko zay andraisany ahy fa za aloha de zao miezaka mandray azy satria za mahalala hoe zay le ao anaty baiboly pasteur tsy zany nanindra ny olona io tsy hoe fa metimety azy zao azo amin'ny pasteur tsy hoe efa ambonimbony ka malaza no ranona na malaza no ray aman-dreny ko ara-panatany aloha na malaza no ny reny taizana taloha reny de hoe tsy malalaga tafita tsisy dikany daholo nareo tsy sa manao an'izany satria miteraka fahabokana sy fampotehana zany zay tsy ndriko tsara fa tsy hoe tafita ianao de ianao malaza de ianao mahasitra n'olona de arina de le fiangonana nisy anao taloha de aratsiratsirina de abokabokaina de afokafokaina de tena fahotana mafaty zany eo anatry n'Andriamanitra fa nana de zao amin'ny toerana misy azy ao ary de miezaka mifandray amin'ireny mpanompon'Andriamanitra zay nana lehibe ana reny izay nitaiza reny misy ihany tsy mety hifandray amiko kanefa ny za miezaka manadio fo aminy de mitady ny fomba foana araky ny ten'Andriamanitra ataovy zay havananareo amin'ny olona rehetra zany hoe miezaka mihavana aminy fa raha miteny ianao zany hoe inona ny tokony atao de ny tokony atao de zay mibeba de onero zay le atao hoe zavatra tsy nety zay meza mihavana na de tsy hoe voatery hiverina any am'le ianao ne tsy voatery hiverina any am'le fiangonanao ohatrana zao tsy hoe akory satria mihavana am'le olona nitaizana ara-panatany na pasterako tany de hoe de hiverina any amin'ny fiangonana ataoko ao anatsomo pasteur ny hiverinany fa zay ataoko zay hihavanana aminy
ka onero le izy de ataovy zay iavanana raha zo iavanana mety tsy azonao iavanana izy mety miavinavina aminao izy nefa meza ihany arak'izay tratra de mifona eo anatren'andriamanitra mifona tompo tamin'izay zavatra nataoko rehetrarehetra mahakasika ny mpanompon'andriamanitra eto ny fanaratsiana rehetra nataoko azy ny fanakorotanana ny fiangonana zay nisy anahy mifona jesosy mety zany tokoa ngamba mahatonga ty trosa be ako ty fahafambarakako ty za ilikiliky ny olona ty za tsy mety mahita azy ty mifona jesosy fa iova mibebaka mafy ianao de malora tena fa hanangana anao jesosy hitahanao ny tompo ary za de mampanatenan'ireo olo reo fa raha hitan'i jesosy naomponao hoe tena iverina ianao ka anao sitrapon'andriamanitra anao anangana anao ndray ny tompo te hitahanao izy zay zany ny tokony atao paster fa diovo ny tenanao afaka amin'ny abokana diovo ny tenanao afaka amin'ny abokana de ifonao ny tompo raha tsapanao moa hoe ny zavatra tsy nentina ataon'ny ray aman-dreny tany aloha de araky nefa nambarako teo paster ibebao zay zavatra tsy nety nataon'ny ray aman-dreny ifonao eo anatren'andriamanitra zany de alao ianao miverina mifankatoavana sy ho amin'ny sitrapon'andriamanitra mazava zay paster nda ivavaka tsika isotra ny tompo ary makasiraka indrindra tompo no fahasoavanao sy ny fitahinao raha afaka nitsofoka atao anatin'izany resadresaka fampianarana tsy dinidiniky zany inona tompo fahaizany dinidiniky sy resadresaka zany de afahan'reto olo reto mitombo amin'ny fahasoavanao ary matakatra indray ny sitraponao sy ny lalaky ivoana amin'ny fiainana misy aminay tena tratrana abokana rehefa tratrany fanilikilena ny ivelan'ny tanàna misy aminay efa tena tsisy mpijery intsony bloqué ny lalana rehetrarehetra na ny lalana rabola na fahasalamana ninina androany nefa de nampahafantarinao anay tompony lalaky ivoary fa izay tsy maintsy tafavoaka rehefa mifona sy mibebaka ary manolo tena ho anao dia hojerenao izy araky malalako hitahanay ianao ary hitahan'reto mpijery ny fandarina reto sy piainy ny fandarina amin'ny radio misaotra raha io amen amen zay paster no azony tenena angamba androany ho amin'ny manaraka ho toezantsika andresaka samita in'andriamanitra topoka veloma topo